Pasteur Isidore Andrianirina. Mamantatra ny tontolo mamantatra Varavaran'Ny tontolo izay no lohahevitra ao anatin'ilay seminaire lehibe izay tolosaina eto amin'ny fiangonana Fanan'NY mandritry ny 5 andro izany. Amin'ny tiano ity no andro faharoa tamin'ny omaly ny lehilahin'Andriamanitra dia resaka mahakasika ny varavaran'ny ranomasina. Lalina ny fampianarana na tompo manokana izay nanatrika izay fampianarana izay tamin'ny omaly nefa tsy tara ihany ianao raha androany ianao vao hiaraka aminay satria amin'ny tiano ity ny Varavaran'Ny Famosaviana izay no resahan'Andriamanitra fampianarana. Isika rehetra mitambajotra serasera ao dia azo tompo manokana ihany koa na dia tsy eto amin'ny fahatry ao satria dia hoarahantsika mivantana eto hiara hiaina aminay mivantana ianao ny zava-misy eto tamin'ny masaja izany dia manasa partage eo amin'ny namana havana matsakaiza tapaka sy namana satria dia mbola tsy manokana izany anisan'ny hamelena maro koa ao amin'ny valamasoavan'Andriamanitra dia manasa iza misaraka aminay.
brand, na flera, na lift, na furna, na enaku. Boteza ikerambia mahajanga. Hallelujah. Manufini mas. Andesikia kwanza na ufahamu zenu. Wachisa mfata sasa Kristo wa Nazareta. Atupasa na mtengua ton masnao. Asam pantu na lai, utenele tufelan. Asam pantu na yulana. Fatupasa na mtengua ton masnao. Tena mujente sasa nao. Tena na sura de sasa mfakre na mpana nao. Meteza takaliliwa na
Cristo. Si fafanayana perante seservan. Si fieskayana perante seservan. Fafanano mix. Mutin terase guani. Nira filubina. Nita pifalina. Hamniero cureta. Hamniero cureta. Nira filubina. Raina, Rambula, Etatani, Nanana,